Andiany fahafiry ary ty clash ray ty? Andiany faha-position maro mpakafy. Andiany faha-position maro mpakafy. Andiany faha 69 ty rangaty. Iny efa hitanao iny androany no vahiny. Tratra ihany ny farany le ho azoko ianao iny. Narindra aza esorina le zaza fa tazomy. Azonay baba zao ka tsy havotsitra intsony. Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vavao, ty ralobo, ty baba. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila, tairo. Ah, gangsta ihany ny baba. Inona no ho resahantsika? Mazava ho azy, tontolo politika. Vangaza ihany ny baccalauréat, ny concours fadintseranana. Ye, ny mpanao gazety koa mitaky fahalalahana. De ny Backup Live sy ny Vibe Party. De Smile Party, de CJSOI. Oay! Saika nisy adinontsika. Inona izany ralobo a? Ny sosialy, ny serasera, ay may koa ny sitika. Bon, de atomboka amin'ny inona? Amin'ireo mpanao gazety izay nanao sit-in. Tairo ary le fahalalahan'ny asa fanaovan-gazety e. Feran'ny lalàna ny mety sy tsy mety e. Tampina ny domin'ny lalàna ny fifandraisana fa ho tapenam-bava dia ho atao mahita faisana ka dia niala nenina tany amin'ny HCC sy tian'ny ela be teo amoron'arabe ny fifamoivoizana voahelingelina. Taiza izany? Teo akaikin'ny tunnel. Nandray vahiny manan-kajy zareo eny Antanimora, tena hiary hipetraka aminy fa tsy hoe hamangy akory. Ny alakamisy teo no efa teny izy no natory, Monsieur Alain Ramarson. On vous souhaite un bon séjour. Nigadra tokoa Ingahy Alain Ramarson. Ranga natanjaka tamin'ny andron'ny transition. Eo amin'ny sehatra politika izy tena manana position. Mpanohatra ny rangana koa hoe opposition. Fa tsisy resa-politika hono le fampigadrana azy. Ko le olona nitory fianakaviany mihitsy aza nampiasa taratasy fosika hono izy rangaty. Ka olona efa maty no nampanaovina sonia. Olona akaiky azy ihany no voa tamin'izay mantsy. Resaka procuration ilay taratasy le nanao sonia toa olona maty efa 2 taona ary mba taiza ry zareo zany no nifanao fotoana? Rehefa tsy tany ankoatra ve tsy tany am-pasana? Hoe aody ramatotoa, sonianao sisa andrasana. Sady mitaha no manao sonia zany zao ny razana? Ianareo zao no mitovy. Trano maizina sisa tazana. Ny tao amin'ny douane no nanao concours, somary nampime fa misy midororororo. Tompon'andraikitra tsy mahavita mission. Fa naninona? Nisy olana, impression. Raha noana ka mahita sakafo. Dia hohanina. Ny olon-tianao raha mba mila safosafo. Dia hohanina. Misy bandy mitady hiseho be loha. Dia hohanina. Fa zay manodidina dia voa. Dia hohanina. Concours fadintseranana efa be ny resaka miodina. Fanampin'izany nefa mbola tsy tomombana na resaka lera io na resaka taratasy mody hohanina izany tsy afenina fa. Malaza ratsy. Tamin'ny 7 ny mpiadina tonga hanao présence, tamin'ny 12 ny adina vao ni-commence, kibo noana be no nanaovana fanadinana, avy eo koa ny sujet dia mbola natao zara vilana. Tsy ampy ravina roa, tsy ampy ravina ray dia nozaraina ny sujet, avy eo niraofina indray, betsaka ny fanontaniana efa voatsikilo tao kay ka nandeha ny sopapa tao anelanelan'izay. Dia mba hisian'ny famarinana dia averina amin'ny 22 août ny fanadinana. 2018 zany raha ato refrain de lasa verina am 2020. Eran'ny faritra mihitsy no nahitana olana noho izany le fanadinana dia averina fanindroany amin'ny 22 aogositra indray ny tohiny. Ze te ho afaka moa de ohatrinona no alohany? 280 no toerana miandry ka de bon sanjila re ry zoky sy ry zandry 5100 eo no mpandray anjara asa raha efa niofana mangata-bola tsara. Partout à Madagascar, vite installé. Illimité. Ultra rapide. Promo exceptionnelle. 269 000 ariary. La fibre by Telma, c'est maintenant. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, numéro 1 de l'Internet à Madagascar. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Andao hiresaka lehilahy zahadina tsy feno e. Alatsinainy hariva ny lakolosy no naneno e. Tsisy texte donc tsisy réponse. Aiza moa? No tsy rehitra ny éponge. Gaga tokoa mantsy ireo mpianatra marobe raha vao nanompo maso ka nijery ilay sujet. Fa zay efa te hanoratra, tsy tao anaty laza adina le lahatsoratra. Fazahoana lahatsoratra tsy atao mahagaga, taranja allemand, Guten Tag. Dia hoe ho avy eo ny texte, tsisy lahatsoratra, andraso eo Paoly fa tsy afaka nanoratra. Nifampijerijery ny tao an-dakilasy, nipitrapitra, nangasiasy, manontany ny mpiadana hoe firy ny naoty, 2018 tsisy bulletin de vote. Fa tetsy Behoririka indray an, tamin'izay, nirehitra ny éponge fiara telo may, nihitatra ny afo, ny pompier natsoina, tonga ara-potoana ihany ireo mpamonjy voina. Dia ny mpandoro biriky eny Alasora sy ny olana amin'ny commune tsy vita mora, tsy manaiky didy jadona amin'ny feo mandeha hoe 50 metatra miala ny arabe. Efa niresaka arabe ihany ianao marina fa ny IRN7 anie hono teo hoe amboarina, hoy ny filoha Hery Rajaonarimampianina hoe zavatra maharitra amin'izay no ndeha hampiharina. Efa nanomboka ny fahatelo ny volana août ny asa Ambohimahasoa Fianarantsoa, Tana Toliara 1000 kilometatra tokoa, ny ray andro maninjitra ianao vao ho tonga soa. Raha ho tonga ary izany, hainao ihany ny dahalo, raha mandeha borosy ianao tsy maintsy ho tratra alina, raha tsy mahazaka fiara aloha avy hatrany dia mialy, moa ianao tena ho voky mozika tropical. Dia ny Fier Mada, fanao isan-taona, tetsy Mahamasina izy ireo ny famotoana, tontolo ambanivohitra no tena imasoana fa tena hoe fanoitra ho an'ny fampandrosoana. Ary sahirana ny mpikarakara pasipaoro. Filaharam-be fa manao point mort na ianao mahafantatr'olona vao afaka mi-depasser, tsy mandeha ny impression ohatran'le sujet. Tonga any amin'ny commune Anosiala Ambohidratrimo ny sinoa. Kôsy ve? Tena tsy mampino. Hanenjika Toto ve sa handeha hanarato? Non! Andeha hitrandraka vato. CJSOI hentitra ny fisavana. Nefa ohatran'ny tsy dia malaza eto an-tanàna ny fahitana azy aloha an! Toa tsy mahazo kil sa varianan'ny adim-piainana ny kil eto amin'ny ville? Fa tsika kosa ry Baba raha atleta aloha dia manana, misy dikany ihany le fihinanantsika anana, voalohany sika raha laharana vonjimaika no jerena, judo zao ohatra nahazo dimy volamena. Ny fiainana moa eto an-tanàna tena hazakazaka, amin'iny taranja iny tsika tena matanjaka. Na 400 na ny 100 metatra, normal f'efa zatra mitsoaka mpanendaka. Tany Turquie nisy fanonganam-panjakana ny 15 jolay fa tsy nahazo fitondrana ka niteny ny ambassadeur turc eto an-tanàna hoe Fethullah Gülen no nanao an'izany. I Fethullah Gülen tsy iza akory ity fa fahavalo voalohan'ny filohan'i Turquie. Nilaza le ambassadeur fa izy io hoe terroriste ary manana sekoly anankiroa eto amintsika. Izay heveriny ho mpanofana ankizy ho mpampihorohoro. Tsy nanaiky kosa ny tompon'andraikitry ny sekoly La Lumière etsy Antalatamaty ka mety hitory. Aoka hitsiry e ry izy mianakavy a! Vive l'amour! Mbola misy ampianao ve ry Baba ny zava-misy? Ao zay ka! Amin'ny manaraka manao misimisy. Ary gangsta hono hitondra tetezamita? Tsy miteniteny foana mihitsy hoa le gazety tritra ka nomena tsodrano ary ireo mpanala bac tafalatsaka ary tena tafapaka hoe mianara tsara ianao mba tsy hanenina de ho afaka bac ianao ra sefo amen. Raha te hanampy anay, raha te hiantso anay. Vidio iny puce telma iny e, iny e. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao, ty ralo, ty baba, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, misaotra e. Ary hono ho anikatona ihany ve le loha malemy? Zay ianao zay, aleoko tsy miteny, aleoko tsy miteny, aleoko tsy miteny.